Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 23 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 24 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny eny an-dranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja indray dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Toamasina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa any an-kafa ka hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny takariva. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia iray hatramin'ny iray metatra sasany ary tombanana hahatratra roa metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho amin'ny maha-hanoratra any Taolagnaro dia hanorina ny tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora kosa manomboka ny atoandro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena indray dia hanorina ny tandrifin-drahona vitsy manomboka ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho folo kilometatra isan'ora ary hihodina avy andrefana kosa manomboka ny alina ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny roa metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Tombanana eny miandalana izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be kosa ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia handida ny roa metatra. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny iray metatra sasany. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mety arahana oran-tandrifin-drahona vitsy eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo dimy metatra, mety hahatratra iray metatra kosa indraindray. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanorina tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ny maraina sy ny amin'ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby amin'ny maraina, ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho folo kilometatra hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra ary hahatratra iray metatra sasany any amin'ny tendrony avaratra.